tia anah moa elah e? Eny e, tsy hoe tia anah ohatry ny hoe sipa lahy nge zany e, fa tia lah ohatry ny hoe anabavy lah. Ie. Ka le trano mivarotra hono an'lah ihany. Dia raha an'lah zany iny dia tokony mba omen'lah anah. Dia efa noteneniko izy hoe efa lasa hoa papa fa tsy nahatratra anazy teo. Audrey, zara niteny anazy hoe nanafatra tamboho za, fa nga tsy noteneniny anao? Le tamaly aloha maman e, fa za tena mino hoe tena misy be da be mihitsiny ao. Lasa matotoa io soa ve? Tsy niteny an'izany ankizy a, vazivaziko izany. Be asa be mihitsy izay any am-piasana. Sady atao androany indray anie hono ilay entretien. Fa ahoana e? Inona koa izany zavatra tampotampoka izany? Tsisy entretien tampotampoka izany akia e! Dia eo indrindra ilay problème hoe iza amin'ilay candidat anankiroa namenao anà ireny izany no horaisina? Iza amin'ireny no hatosika? Dia raha nakaty za maman dia amelanay le izy e. Humm azo eritreretina ihany. Raha ohatra hoe mifona taty izy dia possible izay. Mifona? Fa nefa zavatra tsy possible mihitsiny izany. Galisoa tsy hifona izany mihitsiny e. Tadidio fa tsika sy ndry no miara-tafita amin'ity resaka ity a! Tsisy atahoranao izany Madame Karena, mahazo matoky anah ianao. Inona koa ary izany décision any anay tampotampoka izany? Izao lasa tsy misy iomanana mihitsy. Tssss. Ndry zao mila manamboatra ny fitadavan-dry. Zao mihitsy anie fanarahantsika vahatra e! Faute-ndry daholo zao. Aleo kely mba laoka vidiako atoandro apetraka eo dia mba tsitsitsitsika mahavita hatramin'ny hariva. Arakarany. Euh, firy ny ankizy tonga eo madame Raf? Ah, misimisy ihany izy eo an. Namaly daholo ilay olona nantsoina rehetra. Izany ve? Ary tsy tampoka be tamin'ny ankizy aza izany ilay tena nataontsika iny an. Tena zavatra matotra ny iresahako amin'lah, miasa marina be elah. Eny e! Efa izay lesy ny valiny. Inona ny valiny amin'izany? Fa ho aiza nefa madama be e? Ody, ndry ty ary sao dia vanoana sa matin'ny hanoanana? Ataondry inona izay alehako? Ka za. Ka ndry maninona? Ka za koa. Elah zany afaka tsy miasa fa vao ndrina kely ny tsy miasa dia hoe tena lasa olana be. Miala sy ny fiainako. Izay hitako ato ny ahy zao ny fiainako. Ka hozy izy ndry hoe lasa ho any saiko tsy avelao izy handeha any rehefa lasa. Raha io no tsy mahatamana eo. Eo indrindra tsika izao iza no raisina amin zareo izao? Zareo moa samy samy tsara ny CV-any. Nefa tsy afaka hoe samy ho raisina daholo daholo. Fa ndry ve tsy mahita hoe tsy tsy misy miresaka mihitsy izy ao e? Ha! Tsy misy miresaka ahoana e? Fa zary manandratra sakafo anazy io maninona fotsiny? Fa nga moa voatery ho hitan-dry daholo ny fiainany rehetra rehetra eo? Izy zany, i madama zany dia tsy maintsy hiantso an-dry hoe Liliane! Liliane avia fa hijery an'i vadiko! Galina dia fitiavana. Reo moko zany ko ambonimbony ny potentiel ny tao. Salaire de base tsy miova iny an, fa any anaty bonus zareo no tsy haiko hoe afaka mifampisasaka ve. Ny avantage moa zany e, dia ny bonus iny tsy miova koa fa arakaraka ny vente ihany. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Mamelay vao? Nitady an'i Madama be angamba Monsieur kely? Mazava ho azy. Fa lasa izy Maminette. Tena raha Madama be aloha tena tsy haiko mihitsy fa izy koa nge tato ato mazotozoto mivoaka ny trano foana e. Fa tsy azoko. Inona tian'i Delphine lazaina amin'izany? Ka Maminette tsy afaka hoe mivoaka foana rehefa te hivoaka. Fa fa tsy azoko. Inona inona izany le. Eny e. Marina aloha izany. Tena marina mihitsy hoe tena mazotozoto mivoaka izy. Fa tena tena tato ho ato izay ange ho ahy e. Sady amin'io izy rehefa miverina avy any falifaly be tsy hay hoe ahoana. Fa tsy izay ve ilay tanjona e? Sa? Ka tsy mba tantarainy anah le izy ko. Dia zay zany le tena problème an'i Delphine. Satria hoe maminette mivoaka dia tsy mitantara ininona an'izay ataony eny. Dia lasa maminany ny zavatra mitranga aho. Bonjour akia Katy. Bonjour elah. Hono hoa, ary tsy mangatsiaka ve ndry e? Ah, tsy mangatsiaka aloha fa mahatsiaro ah, ok izao e. Fa maninona indray? Ka ianao anie tokony nanazava tsara hoe inona no atao e. Fa inona no atao aloha e? Fa tsy izao ve e? Tsy nanana eritreritra hoe hanao fanatanjahantena na hoe handeha tongotra vao maraina. Nefa jereo ange tsy izaho e! Fa maninona indry izao? Ty ara zao tena manja be mihitsy ka. Manja be ahoana koa e? Jereo ange ny mason'ny olona rehetra rehetra e, aty amiko daholo. Ohatran'ny hoe diso programa indray ilay ramatoa be. Diso hevitra ndry. Za raha zao no tena jeren'ireo olona ireo ary za mahita mametra-panontaniana ry zareo hoe inona koa ary ty ataon'le ranamana ity miaraka ity sipa dorenitra be ohatr'izao ty. Ka marina izany ko. Raha ny sitrapoko zao de hoe andao hikisaka kely ary ty raha mianatra an'ireo olona ireo e. Andao ary hikisaka tsika sy ianao. Aleo mijanona eto ihany fa efa eto ihany ko na hikisaka aiza raha mitovy tany. Fa zao, amin'ny manaraka lazao tsara fotsiny hoe andeha ho aiza de hanao inona. Voaray madama a! Eh, de ahoana? Hum, tsisy n'inon'inona, zao mivoaka maraindraina izao. Oh sœur Delphine e! Indraindray ianao ity tsy azoko mihitsy. Marina e! Ary aleo aho hiasa rehefa tsy eo any izaho mamenetako. Fa inona anefa ny ilain'i Monsieur kely an'i Madama be? Sao dia misy azoko hanampiana? Fa ahoana? Fa Delphine moa izany dia efa lasa Madama be mihitsy ato an-trano ato an! Sady ohatry ny fitako teo ambony fandriana mameneta teo nizintizinty teo. Aiza koa ry monsieur ky. Nampiripirim-pandriana fotsiny aho io. Hay ve e? Azafady ary e. Tsy fantatro koa mahay ve ohatr'izany ny fampirimana fandrianako. Soa fianatra marina a! Hoe ohatr'ireny. Mazotoa ianao mampiritrano ary e. Tsy handeha asa fa be atao koa. Tantarain'ny ahy indray izao. Loza ity. Zao a, tena mahatsara mihitsiny a ny mandeha maraina. Mahatsara ny toe-batana izany. Iza indray no nilaza an'izany? Dokotera ka! Ny fandehanana maraina hozy izy na dia mivezivezy kely fotsiny eo an-tokotany eo aza dia efa mahasalama. Fa izay anie tara loatra ny fahenoana izay tenin'ny dokotera izay tamin'ny nitsabo an-dRatompokovavy e! Ny aretiny koa efa nihanaka be amin'ny tenany dia tsisy hevitra intsony ny fitsaboana azy. Izay no nahavoa azy tamin'iny. Nampalahelo be ve? Tena mahaotsa mahitsy. F'efa natao daholo ny alarenina rehetra rehetra fa tsy tsisy hevitra. Ndry. Izay ilay teneniko hoe aleo misoroka tsy izay ny tsabo. Raha ohatra ka ny fandehanana maraina, ny fialana amin'ny fihinanana fanafody, na ny fandehanana an-tongotra ihany koa, ny mampisintaka ahy tsy hiditra hopitaly, tena ataoko izany. Izay no ataoko hoe aleo misoroka tsy izay ny tsabo. Fa tamin'ny fitsaboana an-dRatompovavy anie hoa tena natao daholo na rehefa tsy anaka. Kanefa izany zavatra izany teneniko izany, Tsy vitan'ny olona kely finoana izany. Raha ny fijeriko aloha, tsy mbola an'izay, tsy mbola nisaina an'izany zavatra nieritreretina izany. Fa ny fivoahana ny maraina re re tsy ny tena mahasalama hoa. Mbola tsy tary nge raha izao manao an'izany ka, fa mila mifandraika amin'ny zavatra atao ny akanjo anaovana. Azon-dry izany? Ka ianao ihany io ko. Iza ô? Zay ange neny e. Hay ve elah ihany e. Dia ahoana lesy? Za koa reto vao miomana, tsy tafafoha maraina koa aho. Fa non tsy maninona ange zany neny e. Sady hifoha maraina hanao inona koa moa? Tsy hoe misy fotoana hianjera na hoe ohatr'izany. Dia ahoana ny elah zay? Hum. Andeha hiasa io dia efa tafiomana aho dia mba nandalo kely tato hijery an'i Neny sao dia hoe hoe misy zavatra ilaina ohatrany. Hum. Ohatra hoe re inona re izany e? Hum, tsy haiko. Izay zavatra ohatran'ny hoe tian'i Neny fotsiny na hoe zavatra ilaina. Hum. Ah, mbola tsisy lesy aloha. Tena mbola tsy misy e? Teny anah eo foana aho rehefa misy zavatra ilaiko. Ok ary. Andeha zany. Ohatran'ny tsy ça va ianao zany fa misy inona? Tsisy niniana lesy a. Neny a, ianay ange ity e. Ça va, teneno anah izay olana. Tsisy niniana fa malahelo any an-tanàna lesy za. Malahelo be mihitsy ve? Eny e, malahelohelo kely fa tsy tena hoe be ka. Bonsoir kely Lana. Bonjour Lana. Za ve sa Sakafon-dry hohanina e. Bon appétit Pilon. Bon appétit nareo. Ny eto koa nge lesy. Maninona eto? Misy misy manahirana an'i Neny angaha? Sa hoe misy olona miady aminao? Aha, sao dia tezitra eo koa elah. Fa tsisy maninona anah zany ato amin'ity trano ity fa mety le mbola tsy fahazarana fotsiny angambany. Maninona tokoa nefa tokony hoe mba hiarakaraka amin'iny nefa izy tsy hitako fa hoe lasa mankaiza foana ary. Andraso fa andraso fa horesahako izy e. Aa, aza miteny an'izany amin'ny maminette elah. Aleo fa tsy maintsy horesahako izy neny e. Aleo resahako izy fa neny lasa manirery ato an-trano ato fotsiny dia Tsy mety zany e, tsy mety zany fa tsy maintsy ho resahako izy. Ka zara mameleta aza ange zany e, zara ny hoe mba miarakaraka ato nareo. Ny anay aza misahirana an'izany elah ka, ok zao. Tsy manana maminety ka zany neny a. Alefa resahako izy zay a. Alefa andeha hiasa dia aza misalasala miteny anah ohatra misy zavatra ilaina. Zay e. Elah koa lesy zany dia misahirana amin'izany eo. Tsy maninona izany. Zay a! Bonne journée Neny. Zay re, ianao koa torak'izay. Fa tsy misy hifampiresaka intsony mihitsy ve izany tsika ato amin'ity trano ity e? Ary aza mitabataba ry Loanina. Ka tsy marina ary ve izany e? Miady indray nga nareo sy papa? Dia tsy hifampiresaka mihitsy? Inona e? Mamonina. Aza miantsoantso anà mamonina mihitsy aloha ianao raha tsy voavahanao io olana mitatao eo ambony lohantsika mianakavy io a! Za ange efa miteny an-dry e! Tsy maintsy hilamina io an! Aiza? Dia oviana? Ka. Jereo izany izy. Dia raha tsy voalamin'i papa izany izany olana izany dia tsy hifampiresaka mihitsy nareo? Ndry koa aloha ry Lohanina an! Aza manantena ny hiresaka amiko mihitsy ndry raha tsy mahita ezaka avy any amin-dry aho. Maman a! Aleo aloha akia amin'izao. Aleo aloha izy haka aina any, haka saina any. Mano sakafon-dry aloha. Nampira mba inona? Vita izay ny efitranon'i Madama be sy Ramose kely. Ha! Inona indray re ny hataoko e? Sa etsy amin'ny. Aa! Mino kosa aho fa tsisy ho avy intsony eo e! Izay mihitsy ny andeha atao, aleo aloha matoritory ery ambodin'itsy piscine itsy. Ehe Madame Rose, naika tsy fantatra. Salama. Manao ahoana ry tsy Delphine? Salama. Salama ndry, inona vaovao ndry? Tsisy. Any aminareo? Ah! Ny omaly tsy miova ihany akia ny aty aminay a. Zany. Ah! Any aminareo any ivelany any izany tsy misy. Dia aty anatiny aty aminay izany izany mba anana? Ndry ty koa keo tsy mampiomehy mihitsy ka. Hay fa hono hoa akia? Ao amin'ny efitrano ao angaha akia Kat izay? Madama be ve? Ie. Madama be. Ohatran'ny tsy ao izy ah. Ohatran'ny tsy ao izy. Oadray. Fa lasa aiza akia izy? Nandeha nivoaka ve? Efa hatramin'ny maraina izy nange no nandeha niala teo e. Maninona? Ndry koa aza mampiomehy e. Fa maraina dia ohatran'ny maraina ohatry ny ahoana loatra mihitsy moa izany maraina ndry izany. Izao ange mbola maraina e. Tena maraina be nge izany e. Tena maraina, tena maraina be. Fa mba lasa aiza ary akia Katy izany? Iza ihany ary ny lany amin'ilay izy? Rafa koa anontaniana tsy mivaky mihitsy fa mitsikitsiky be ohatran'ny olona semban'ireny fotsiny. Ny olona ato efa tsindrin-doana hoe mety hety ihany ary ve ilay tetika sa tsia? Shh. Raha tsy izy aloha no voafidy eo tonga dia miala mitady hevitra hafa izany ko. Sa ve tonga dia anontaniako an'i Monsieur le DG ary e? Dia inona indray nefa izany ny excuse? Shh, mahakamo koa rangahy izany ka. Efa tonga angaha akia ilay ankizy? Ankizy iza? Le commercial vaovao anankiroa ko. Commercial vaovao? Anankiroa ahoana fa angaha moa tsy hoe anankiray ihany indray ilay izy Rafa? Eny e, raha ny tokony ho izy anankiray, kanefa tena sarotra be mihitsy ny mi-departager an-dry zareo. Hay lasa anankiroa ihany izany e! Dia iza tamin'ireny io? Raha ny tokony ho izy ary anie akia e, tokony ho anankitelo mihitsiny. Fa ny investissement antsika no tsy maharaka. Marina aloha izany e, dépense be kosa raha anankitelo be izany. Dia hono hoa, iza izany ilay anankiroa tsara vintana voaray asa tao amin'ny société Razanakoto et Fils io? Reto izy reto, hatramin'ny aloha. Dia ahoana izany ry Madame Rose, hijanona hiandry an'azy Madame Rose sa handeha? Za io koa mantsy mbola manadidio ny tena marina. Aa, ataovy foana ny an-dry, ataovy foana ny asan-dry raha. Ka aloha za hieritreritra kely. Eny ary e. Fa raha ny paozipaoziny hitako iny ange ry madama madame Rose a, ohatran'ny olona tsy takitaky ny hiverina vetivety a! Tena marina e! Maninona? Fa ohatry ny ahoana akia ny paozipaoziny mandeha any izany? Ka Ka ahoana e? Ka hozy izy ndry te hoe le paozipaoziny hozy izy ndry ohatran'ny olona tsy hiverina malaky izany. Fa ohatry ny ahoana mihitsy izany le paoziny lasa any? Tsy raha raha ny fijeriko anazy aloha an, tsy ohatran'le paoziny isan'andro raha izy ilay nandeha maikamaika iny. Tsia, ndry koa izany. Hay ve! Noheveriko fa dia tena hoe nandeha nivoaka niaraka ny valizy sy ny entam-be sy ny sisa sy ny sisa mihitsy. Hay ve fomba fijerin-dry fotsiny izany ilay izy e! Dia ahoana izany? Andeha ihany izany Madame Rose sa hijanona hiandry an'azy? Tsy aloha Madame Rose mandeha e! Hum! Aleo akia za hiandriandry kely an'azy eto mihitsy aloha. Petrapetraha e! Hum, tsy hipetraka fa aleo hiandriandry kely fotsiny dia. Tsia, ny anankiray. Kalina sy. Dia tsia, ny iray. Kalina sy fitiavana? Hitan-dry, efa nanaovako porte dossier ry zareo an, amin'ny resaka enregistrement sy ny zavatra ilaina rehetrarehetra. Dia izao an, tsia mba aterin-dry eo amin'ny DG fa tokony hivory hiaraka amin'ny DG mantsy ry zareo androany. Hay, ok arany e! Voaray reto. Misy fantatry ndry ngamba ireo? Aa ka! Juste hoe ireto fotsiny no hitako manana potentiel tsara indrindra tamin'izaho ilay nanao an'ilay dépouillement an'ilay dossier tamin'ny voalohany ireny. Hay, heveriko fa fantatry ndry mantsy. Aa ka! Zay akia fa dia omen-dry an'i DG zany io dossier io an! Ok rata. Mazotoa ndry! Merci! Teneno aho rehefa tokony hiteny a. Teneno aho, omeo topy aho rehefa hoe tokony hiteny amin'izay. Ndry mantsy ohatran'ny mbola lasa saina be izany. Na dia hoe mbola tsy haiko ary hoe za- inona ny zavatra ho teneniko dia teneno ihany aho. Teneno amin'izay hoe afaka miteny amin'izay Miando a. Tena misaotra akia Miando kely a. Tena namana marina ndry. Za ange mbola tsy niteny akory e. Efa niteny ndry ka. Hoe ahoana? Ary tena manampy be anah mihitsy ny fisian-dry amin'izao. Tena misaotra akia a. Ah bon? Hey! De rien ary e! Na dia tsy haiko koa ara hoe inona moa izany ny zavatra noteneniko sy nataoko teo. Za akia eto foana. Justement akia. Tena misedra olana be akia ny fiainako amin'izao. Nenah koa ary. Nenay moa izany e. Ka nenah anie Kimi an, tena efa tsy hitako intsony izay atao e. Tena mitovy amin'ny nenay mihitsy izany. Nenay koa tena efa tsy hita intsony mihitsy. Na ny sakafo hohanina ary. Vahatra tena sahirana. Maman koa vao mainka tena kizitina lava. Tena tsy hitako intsony izay atao e. Ary nareo anie izany tena sahirana be mihitsy amin'izao e! Ie, tena sahirana mihitsy izay izao. Ohatran'ny tsy misy vary intsony aho a! Ho teneniko ary ve Alisoa izany? Jereo nefa izy ity, ohatran'ny tsy ao mihitsy. Nefa tsy maintsy teneniko ihany izy, tsy misy vary intsony ko. Izaho koa tsy manam-bola mihitsy. Tsy izaho indray ve izao no asainy mandeha mitady any ivelany any? Tsy maintsy hoe atao manenoneno be ohatr'izany ve ireo sachet an-dry ireo? Mankany ity an. Milaitra an-dry natory nga za? Fa iza no niteny an-dry hoe matory e? Fa tsy hitan-dry nga io ataoko io? Mieritreritra izao io ataoko io. An? Ndry mihitsy izao no mitabataba manimba ny concentration-ko. Satria tsy maintsy asiana feo amin'ny maneno ohatr'izany ve ilay sachet? Nga tsy misy atao ndry io? Ka tsy izany ki fa lany ny vary e. Dia raha lany ny vary dia ahoana? Dia ahoana ahoana moa? Efa nangataka fanampiana tamin'ny anay ihany aho fa tsy. Dia ahoana hozy izy? Tsy afaka manampy anà hono izy e! Na za ary. Fa ahoana koa ary ki izany? Ka raha ohatra hoe manampy anà hono izy an, dia mitovy amin'ny hoe manampy an'i maman ihany izany. Nefa izy sy maman anie tsy mifampiteny, dia tsy afaka manampy anà hono izy dia dia izay izany. Ndry eky ry Miando kely. Tena malahelo akia za maheno an'izany tenenin-dry izany. Nefa za ty tsy afaky ny hanao n'inon'inona akory. Zay koa anie akia Papa tsy mety manaiky fa haiko hoe efa hita ilay orinasa. Efa hita ny orinasa? Fa angaha very? Fa hita tsy manam-bola intsony ka. Hay nareo koa ve? Eny hoa! Dia za ange akia tsy afahako manampy an-dry e! Tena azafady akia. Tsika kay izao izany samy ao an-tampony samy reraka. Henjana koa izany. Zavatra tsotra be anie izany e! Ndana mandeha mividy any amin'ny mpivarotra fotsiny dia vitako. Zavatra tsotra be izany fa tsy ny fampanenoan-dry an'io sachet io ny hampisy vary ao anatin'io. Ka le vola hividianana azy mihitsy ange no tsy misy e! Dia ndana mihindrana indray ko. Hindrana? Ie. Ndana akia mitady ny ndana mihindrana, tsy haiko a! Tsy haiko izay ataon-dry. Ndana mitady amin'olona ao ambadika ao indray aloha. Za zao mbola mieritreritra. Fa tsy samy mijanona ato an-trano ao dia hanantena hoe hisy hanatitra vary fotsiny eo. Ndana aloha ndry mitady any ambadika any dia hita eo ihany izay hamerenana an'izany rahampitso. Fa za zany efa nody. Malaky ndry. Ya, tonga soa nareo ato amin'ny société Razanakoto and Fils a! Faly izahay mandray anareo mpiara-miasa aminay. Voalohany ataontsika angamba dia tsara ohatry ny hoe mba mifankahalala ianareo roa satria ny tenako mety efa mahalala anareo fa ianareo roa mety mbola tsy mifankahalala. Dia sa tsy izay ve? Mbola tsy mifankahalala ka. Za ki Karina. Ie, za ki Fitiavana faly mahafantatra. Ya. Ny zavatra marihako dieny eto amin'ny voalohany aloha an, fa mba hampirindra tsara sy hoe hampisy ny lamina ato am-piasana dia nareo roa an, mitovy tantana, mira lenta, izany hoe samy commercial nareo. I mademoiselle Kalina sy i mademoiselle Fitiavana dia mitovy ihany. Ankoatr'izay ny zavatra iandrasako aminareo dia tsotra, tsy sarotra mihitsy. Izany hoe mampiakatra ny chiffre d'affaires. Ohatran'ireny simulation nataontsika tamin'ny entretien ireny ihany. Mazava? Ankoatr'izay, ny ny tena angatahako aminareo an, ilaiko nareo manao prospection amin'ireo société sy sampan-draharaha maro samihafa izay partenaire miara-miasa amintsika. Izany hoe mila nareo midina ifotony an, mijery ny zava-misy, manantona akaiky ary mandrindra tsara araka ny tokony izy ny asa rehetra ato am-piasana. Ankoatr'izay, rehefa ato am-piasana nareo an, dia Madame Nadia, izay no chef d'équipe anareo. Izy moa izany no mpiara-miasa akaiky amiko. Sady secrétaire ato am-piasana izy an, ankoatra an'i Madame Rafa dia izy no mpiara-miasa akaiky indrindra amiko. Dia manarak'izay rehefa any am-piasana, rehefa any ivelan'ny fiasana ianareo dia samy responsable amin'ny acte ataonareo. Ny tiako ambara dia izao, samy manana ny client-nareo ianareo ary samy responsable ny client-nareo. Mazava? Mazava izy. Dia ny zavatra ilay tena iandrasako an, aminareo roa vavy, dia ny tatitra mila mazava tsara amiko. Izany hoe, journal de bord an, mila atao isan'andro. Ary ny rapport isan-kerinandro. Tsy tapaka io an. Mazava tsara? Mazava monsieur le DG. Ary nanahoana ihany ary? Raha izao koa moa no hoe tsy lany, dia mila mitady zavatra hafa indray izany. Nefa aiza indray no hahita opportunité ohatr'izao? Enga anie mba ho izay no lany e. Io fa niantso. Oui, allô, à qui? Ya, ny tiako homarihana an, nareo ireo izany tsy électron libre mihitsy ato am-piasana fa rattaché amina département anankiray. Ohatra ny ao amin'ny Madame Nadia. Ny tiako lazaina amin'izay dia izao, raha hoe tsy manana bureau ianareo akory tsy midika izany hoe tsy miakatra aty am-piasana isan'andro fa mila miakatra aty ihany ianareo. Ao! Tena mazava tsara. Tsisy fanontaniana intsony an? Tsisy, tsisy, tsy misy fanontaniana fa mazava tsara ny monsieur le DG. Ok. Ça va. Aleo vakiana tsara ny contenu an'le contrat zay vao manao sonia. Mazava tsisy fantena daholo? Mbola tsisy hoe fa Ya. Ndao ary e, ataovy ny sonia dia. Eto manao sonia? Ya. Dia ndao mankany amin'ny Madame Rafa après an. Izy manko ny responsable ressources humaines ato. Ok. Ao? Ndao ary. Andraso manao signature. Atao avy eo ka. Za ihany Madame Karena a! Ndry mihitsy no iandrasako, nanao ahoana lany? Mbola tsy mino angaha nareo e? Fa lany sa tsy lany e? Ndry koa izany! Arahabaina re a! Le anareo mihitsy ne no lany tao e! Aiss! Tsara kosa izany bambolo akia Nadia a! Ah, fa angaha moa dia nisy niniana nataoko e! Le candidat natolotr'i Madame Karena no tsara, manana potentiel. Candidat-tsika kosa e! Efa niteny tamin-dry aho fa miara-miakatra isika hoa. Matoky an'i Madame Karena aho izany. Eny akia, dia mba araho maso tsara ihany sao dia tsy mahalala ny tokony hataony e. Ao fa jerijereko kely ato e. Za efa avelako aloha anao Madame Karena a, somary mbola bebe atao kely aho io. Eny akia, merci beaucoup akia. Dingana voalohany izay. Mila jerena tsara ny fomba firesahana azy mba hahafahan'ny volan'ny razanakoto miditra ato an-trano amin'izay. Ah, koa raha tsy moramora amin'izao no hoe no avin-janako fafana amin'izao ko. Hum, non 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 non. Tsy manaiky an'izany Karena a. Aiza no tsy ho azoko eo ny anjarako e. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy azoko foana io. Aza maiky nareo. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy De olalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Mifatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.